Ombin-tsarety an-dranomasina. Hafakely tokoa ity sehatr'asa ity, izay tsy fahita raha tsy ao Toliara ihany. Natao indrindra ity asa ity hitaterana olona sy entana miampita ny morontsiraka rehefa mipoly iny ny ranomasina. Ty velomam-ponay makalaka baka Anakao, baka Beheloky, baka Afoetsy, ty laka makany Mizo a Mahavatsy de mikarama zahay mamelom-baly mamelon'anaky, de anakinay tsy mahazo mipetsapetsaky zahay fa misy anaky limy, telo, de mamelom-po maray tsy hariva, talata, tinainy, larobia, sabotsy, zay fa fotoan'andro iabiaby rehetrarehetra ro hiasa toy etoa zahay manomboky efatsy tao miasa. 30 ariary mandroso, 30 ariary miverina. Manofa moa ity raim-pianakaviana ity ka ny ifanarahana dia izay vola azo no zaraina roa. Tsy mana versement zahay fa ze hitanay iarahanay mihina. Fa mahitaky 300 zahay de zarà roe, ray tsy 50 de ray tsy 50 koa gn'anay zahay le miasa agny. Mahatratra 150 hatramin'ny 300 ariary ny vola ampidiriny rehefa mandeha ny asa. Farany tsy mahitaky zahay eo amin'ny 160. Voyage io par la vazaha baka aroy telo aly mbo vazaha avao koa zany ty mipay ty jalanay. Mitovy na gasy na vazaha lafa mividety eh maka amy sarety zay. Fa lafa enta i 1000 gony raiky gony. Tahaky ny hoe vacances zao dia maro ireo olona mitsaka ranomasina mandeha amin'ny toerana malaza tahaka ny Anakao, Itampolo, sy ny sisa. Ty lerany ty asanay fa ndra alina midi miasa avao, rano miakatra, miakatra ambony egny, mbola afaky mandeha avao zahay, ndra ie efitsy etoa sarety toy mandeha avao zahay satria manjotso enta amy lakana anaty laka ao, lafa miakatry rano iny mbeo manjotso koa zahay ao. Ho an'ity raim-pianakaviana ity dia mamelona vady aman-janaka dimy izy izay tsy mianatra fa manampy azy eto. Problème ty asa ty le fahasahiranan-tena ro iasatena isan'andro, tsy hangalatsy tsy hagnino fa le fa mamelom-po hoe sakafo de hasahirana sisan'izay, fampianaran'anaky. Malalaka ity sehatr'asa ity ao Toliara, tsy misy sakantsakana fa rehefa manana omby sarety dia afaka miasa. Efa misy koa moa ireo hotely lehibe mampiasa traktera hitanterana ny olona mankao aminy. Ary ny fanjakana tsy manisy problème an'ity asa ity? Tsy misy ty. Tsy misy. Mbola malalaka zany? Eh malalaka. Tsy misy ty ao fa lafa simba le entan'olo de zay avao kely fitsipiny zay. Afaky mandoa iha. Eto tsika dia mahita lakana ity anankity dia misy vedette rapide dia makaiza daholo, makaiza sy makaiza zany? Lakana ty lakana ity, mandeha salary. Dia makaiza ity lakana ity? Mandeha salary. Mandeha salary. Baka salary ty fe mandeha Mahavatsy dia hana salary. Baka salary mandeha Mahavatsy dia hana salary fa izy. Ary le anakao? Anakao vedette. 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 Misy lakana machine koa. Ah, ohatrinona indray? Frein, 20. 20 makany? Aller. La vedette. La vedette 60. Aller retour. 60 aller retour? Eh. Fa la lakana 20. La lakana adiny efatry. La vedette rapide? La vedette adiny iray. Vedette rapide 120 aller retour, 60 mbeo 20 de miverina. La salary re 20. La salary re 20 laka. Dia misy mpandeha foana? Mandeha avao foana la miankina la soa tsiko mandeha avao. Ah, misy olona mandeha foana? Misy. Misy. Vazaha. Eh.